andray isika zany amin'izao maraina izao ireo pahay ayady kung fu zay moa no ilazantsika fa anatina fikambanana antsoina hoe aingabe an'ity tanindrazana antoky ny fampandrosoana izay tarihany maître Rakotoarson Vincent mandrindra national an'izany fikambanana izany zany mpanao kung fu ny akabeany ankamaroany ny ao anatiny zany ary manakambara manoloana n'izao toetra raha-pirenena izao mivahiny miaraka aminy ao Andriamatoa ratovina antenaina sa Roger iye dia miarabanareo tonga eto amin'ny onjam-peon'ny Free FM mankasitraka ary miantrana ato anatin'ny fandarana amin'izao maraina izao. Miarabanao madame Lalatina dia miaraban'ny technicienne dia miarabanareo mpieno mpanaraka ny Free FM ary miaraba manokana andreo malagasy efa reratsaina ary miadsaina ary makahery azakivy. Inona no mahatonga ny hoe rehefa tsy fantatro mafanafana ve ny raram-pirenena na mety andeha ataotsika hoe misy zavatra misavorivory dia iny fa ohatrany hoe hita le mpanao kung fu teo alohanareo zao nareo moa zao ny hoe mivoaka amin'ny fanginanareo araka ny mivoaka gazety samihafa fa teo alohanareo dia nisy ny maître Avoka Rakotoarson izay nitranga tamin'ny fahitalavitra tsy fantako na mitovy ny position anareo fa te-hiteny zany hoe ohatrany hoe manararoatra misy eo ara-politika ve zany le mpanao ny hayady kung fu rehefa misy zavatra tahaka an'izao eto amin'ny firenena. Izay indrindra no antony joroana zany sy hazavaina amin'ny vahoaka malagasy ary ny tantara moa zany tsy fanadino le taranja zany sy le kolotsaina le nampianatra azy mihitsy no fantoka tanteraka tamina fitiava-tanin-drazana ary nisy zany ny mpanao kung fu moa zany tsy totondro sy daka fotsiny ny anarana tao ary tany am-piandohana rangy izy io dia ny sivana be no nidirana tao zany satria olona Bachelet no niraisy ny maître tamin'ny voalohany dia taty aoriana no ny firoborobony zany sy no ny fahatsapany hoe tokony ho mpanao kung fu daholo ny malagasy olona zay koa moa zany le tanjona fohifohy dia iny ihany dia efa afaka manambara ny zavatra nataony namana ihany moa izy dia taty aoriana ny vao terminal dia fara moa dia niraisina daholo fa fotsiny hoe mila mahay manoratra sy mahay mamaky teny satria be da be zavatra ny anarana tao fa tsy totondry daka fotsiny dia eo zany ny tena hoe fiainana mihitsy zany fianarana ny maha-olombelona indrindrindrindra ary teo koa ny tantara anisan'ny nafantoka taminay zany tantara zany hoe mpivavaka taty aoriana ny vao nanaparitaka azy fa zay tamin'izany dia efa nampianarina hoe ity tanitsika ity ndraika tany masina ary silak'edena noho izany ity aloha tsy azotsika avadika voalohany fa raha mamadika an'ity tanitsika ity tsika dia mamadika an'Andriamanitra ary ny mpanao kung fu dia trano betsaka fa ny kung fu dia nifototra tamin'ny fatahorana an'Andriamanitra ary ny fatahorana zany tsiny zany tao aminay no nanomboka naverina indray zany hoe mety raha ho tezaintsika ny malagasy hiverina zany tainombo mivady tsisy maka noho izay filozofia sy tsaikefa zany fampianarana nampianarana izay hoe itsika dia mandeha amin'ny lalana mahitsy ary mijoro amin'ny fahamarinana noho izay zavatra izay itsika koa dia antra olona ary tsy manaiky lembenana amin'ny zavatra tsy mety dia izay zany ny ampitsaheviko ny tantara hoe tsy nisaraka tamin'ny vahoaka malagasy mihitsy zany mpanao kung fu zany eny na ny efara tamin'ny fanenjehana tanky ary satria maro ny zavatra tsy nety teto amin'ny firenena ohatra tamin'izany tamin'ny andron'ireny filaram-bary reny efa sady nahatra amin'ray maraina le olona ny mbola nisy ny risoriso misy ny mangaladanja le voamera-pokotany tamin'ireny raha valy ray kilao ny vidinao 3 kapoaka sy tapany ray kilao 3 kapoaka na 2 kapoaka safivava ny tonga ny an-trano jery fotsiny fanjakana tamin'izany fotoana zany na ndray andraikitra raha ny kung fu satria efa malahelo le vahoaka lasa ny kung fu nandeha nanolo tena nanara-maso ny aladanja nanara-maso ny risoriso eraky ny elakelatrano tadiditsika tsara hoe filarana vary menaka sy sisy reny teo dia efa nanomboka hafahafa ny mpitondra fanjakana nisy koa zany hoe tantara tsy azo nafenina zany hoe andian-jatovo zay mpikaramanady ny fanjakana tamin'izany raha misy tolona politika dia iny izy mivoaka ary zavatra tsapa moa zany kehitriny zao fa maninona tsy maintsy misy an'izay foana dia io zany moa zany hoe fiarovana seza rehefa nisy zany reny
mialatsiny misambotra zazakely tovavy mangary paosy manendaka rehefa tonga ao amin'ny tobony reny tsy samiditra ny zandarma sy ny polisy jerepotsiny tapa-kevitra ara ny mpanao kungfu hoe mijaly reto vahoaka reto ary indrindrindra moa teto Antananarivo ny sehony reny de tapa-kevitra ny mpanao kungfu na anafay ihany koa ary ny kungfu aloha voalohany tsy tonga de miady fa mampitandrina voalohany mampitandrina faharoa mampitandrina fahatelo afatsiny reny zavatra rehetrarehetra reny nefa ny dia ny mpitondra no manao azy ary rehefa ny mpitondra no manao anazy tsy sitrapon'le mpitondra ihany koa fa alan'ny vahiny ny fisina vondron'olona sa mijoro ary miaro ny vahoaka madinga sy miaro ny tanindrazana de nampanirahany moa zany raha vao reo rehefa rava ny mpanany kungfu moa zany tsarakaraky ny narava azy le izy fa tonga ny taona 1 matotsy ny zavatra mipika teny amin'ny 13 mai tamin'ny tolon'ny Hervelona ary embonay zany de ny mpanao kungfu ary zay raha ao anatin'ny filaharana mbola ao anatin'ny fianona kabary mbola mahavita amin'ny sambotra mpangary paosy tantara nisy agnam'izany torak'izany koa tamin'ny 2002 nandray anjakitra ihany koa ny kungfu fa taty aoriana zany lasa tanaty vahoaka tsony tanaty vahoaka izy ny tolona manaraka satria nanomboka nahilikiliky eo zany nisy tantara mampanahelo mihitsy fa ny olona ny ivelany indrindrindrindra reo andihana satanika reo de tsy mamela an'izany kungfu ijoro zany amin'ny tany anankiray satria manoto ohatra anazy zay ny tena zava-misy dikan'izay zany tsy afaka misaraka velively tamin'ny vahoaka ny mpanao kungfu ka manontany moa ianao teo zay mafapana indray ny raha de mipotsonareo zay mihitsy ny anto hipitrana zany hoe raha tadidinareo vahoaka ny tantara ny ainan'ny kungfu tamin'izay tolona nisy teto amin'ny firenena tsy mitady sezy izy tsy mitady inony fa hoe rehefa misy vahoaka maro malahelo mila fanampiana any no ampiasainay ny aiady fa tsy entinay teo zao vao naheno vaovao hoe aminona mpivarotra zany zao raha sanatria nisy mpanao kungfu nandalo teo de ny fanjevo mihitsiny zany tsy de miditra loatra amin'le resaka varotra izy fa niditra amin'ny hoe fa ahoana ianao mamono olona zany aty amin'ny côté aty amin'ny lafiny misy ny vahoaka foana nareo zay ny tiana ho tenenina ko maninona ny kungfu ohatrany hoe ny maître Yavoka izy moa no ohatrany hoe fantatra zany de izy no miseho amin'ny anao manjery de misongadina hoe mampitandrina an'ireo zay mety manohitohina an'le fitondram-panjakana izy amin'izao fotoana zao kanefa mahalala tsara tsika fa ny vahoaka sy ny fitondram-panjakana ange efa vita divorce mihitsy raha ny zava-misy ankehitriny zay mihitsy ny ary zay ny tena itenenanay zao satria teo any nanazava hoe ny mpitondra fanjakana matetika de tsy maintsy mampiasa pikaramanady foana mpandravatolona de ho sanatria ve le kungfu zay tsy afeninay fa mamy teo anivon'ny vahoaka zany teo aloha no lasa milisy sy lasa mercenaire-ny fanjakana entina amoretana vahoaka ka fahitanay azy zao tena ohatrany hoe mikaramanady mihitsy ny lasa mitondra banderole miaraka amin'ny filohan'ny repoblika ary amin'ny fitokanana terrain ary anaty fokotany ny kungfu zany hoe ohatrany mamendrika mihitsy zany hoe ampiasain'le fitondram-panjakana amin'ny fiarovan-tenany ka io zany toizako kely le tantara za de teneniko hoe efa zavatra nisy io rehefa tonga zany professeur Azafy dia name malalaka ny joro ndray ny kungfu ny joro ny kungfu dia nandray andraikitra ireo ancien na mpianatra nitarika ekipa zany hoe raha ohatra zany izy tamin'izany 10 000 personnes zay ny tao lefa lasa x5 na x10 eny fa inona indray ny ataon'le tsy maty manota amin'le fampitehana kungfu ny fizarazarana indray ny idirany fa tsy ny enjehany tsony fa tsy ho zao ny zavatra nataony Ngiahy Avoko hoe ao satria za tsy miantso hoe metra na za zao ary tsy tiako atsona metra zany hoe mitarika kleba manerana ny nosy aho fa nietreteny zany fa zay tao de nitenenina mihitsy hoy ny metra anay raha mbola tsy mahafaty lalitra indray ianao aza misesy tao metra ary raha mbola tsy mahova ny rano hodovay ianao de aza misesy tao grametra fa reny nataon'ny Kristy reny grametra reny ka za tson'olona metra io raha ohatra ny manaikitra ana ny eritseritra ka tsy hoe miady voninahitra amin'ny Avoko zay izy miseho grametra na metra fa fotsiny hoe tsy te ho afabaraka miaraka aminy ary tena mamotika tanteraka ny kungfu satria
tao anatin'io kung-fu olona ny atao Madagasikara fa tsy mivoaka engagé tsy télé de zao rehefa niroborobo ndray io kung-fu io verina moa i amiral Ratsiraka 96 iny ny directeur de cabinet ny amiral nataony avoko président d'honneur ny kung-fu zay fantatritsika ny tantara avy eo izy a zay ancien tany école ka tsy miaraka aminazy de nitondrany gendarme sy police hatram'izao zay club tsy miaraka de hoe akatony gendarme sy police zany hoe efa fomba mihitsy lasa mifanohatra tanteraka am'le foto-kevitra kung-fu zany hoe napetraka izy ndray zany le ao anatin'ny kung-fu ny entina amotena anjava n'le kung-fu tsy ary mbola nihitako a fédération na ara-marso isan-karazany ka hoe hitondra gendarme sy police anakatona ny club ny namany ny ampiroborobo an'le zany ny atao zany hoe zavatra efa mampanahilo fa zao fotsiny a mahatana discipline ny lehibe mahatana discipline ny ancien zany ny tsanainy a de zay tsy misy na fikasia tanana fa na hitsy eny fotsiny izy a ary sorana fa ny akabiazan'ny olona efa mahalala an'le hoe iavoko ndray ve zay zany ka zao izy hoe miaraka amin'ny fitondram-panjakana sisisy fomba ny angio hoe ny fanjakana efa kaikirodana foana matetika no toanany avoko kanefa tohatra ny hoe rehefa misy tolona mandresy de mivadika kely ry vetivety de ohatra ny tena eny akaiky mivahoaka tokoa le kung-fu ka zay ny faminy zay mpitazana tsy hoe ny akaiky ny vahoaka izy fa ny eo moa zany amin'ny artistique azy de hainy no miseho ary ny olona rehetra na mpanao politika de voafitaka an'le hoe amin'ny mazanaky metra azy fa ny tena vrai kung-fu tompoko a tsy de miteny ary tsy de tia misehoseho fa amin'ny fotoana ilana azy a vonim-potra ka tsy mety tsony satria ny sofinay de lasa mifamaly amin'ny radio ohatra satria efa tsy afaka ifampiteny tsony satria matoy ianao mitondra gendarme sy police angamba manakatona ny club ny namanao a efa tsisy fady resaka tsony zany de zao ndray misy any hoe mampitandrina ny vahoaka miala tsiny tompoko ary makahery anareo vahoaka fa ny kung-fu tsy misaraka aminareo ary tsy herim-pamoretana ny kung-fu ary ny tena vrai kung-fu zany a le ancien sy ny mpianatry ny ancien reo tsy ao anaty reo mpianatra entin'ireo nge mpianatra ary nyteny am'ireo mpianatra reo rehefa mba hianatra ihany de fotopotory hoe aiza ny tena marina fa ny kung-fu a tsy ananakavana ka amin'ny tahan'olona aminay amin'ny kung-fu misy an'le tsiny io tsiny io karma na de ty téléphone-nao ty ara de tsy sahako alaina fa vo malahelo anao de hitondra loza ho ahy kolotsaina ny tezaina anay tao na namana io tsy tokony havadika na opaina fa ny tena zava-dehibe de hoe tsy mamadika ny tanyrazana satria angano moa ny teneniko raha zay filazana azy na apetsak'Andriamanitra teto ny arena rehetra ary ty tany ty nofidian'Andriamanitra manokana ary misy zanak'Andriamanitra zanaky Abrahama nifindra teto efa fantatra ely zany na de misy mpitondra fivavahana tateorina mbola niteny an'izany eto zany ingain'ny famonjeny zao tontolo zao zay no mahatonga ny vahiny rehetrarehetra zay miazakazaka amotika ny Madagasikara dikan'izay zany manana didiny tena namana tsirairay naniraka teto moa zany hoe studio moa ty raha hoe ny mpikambana rehetra te hidy teto samy teny fa nitsojany teny mba mitenena atsika fa tsy mety tsy tsika mihitsy no herim-pamoretany fitaovam-panjakana amorotsa vahoaka zay no hidirana kehitriny satria hoe fa maninona tokoa ny hoe ratsy ahoana moa le fitondram-panjakana zahay matsapa ohatra ny vahoaka tsotra fa tsy misy fanantenana ho an'ny vahoaka intsony ny zava-misy akehitriny ko hoe efa miezaka ny mpitondra fanjakana am'izao fotoana zao zay mahatonga le hoe nampitandrina ny asany tiako anontaniana aloha mialohan'izay hoe fa ina loatra ny tanjaka le kung-fu hoe mampitandrina ohatrany hoe manao menace zany tanjaky ny kung-fu a de mahay miara-miaina amin'ny olona ary mahay mizara fitiavana fa tsy herisetra na menace karaha zay tantaraiko rehetra teo ny olona angamba de efa afaka hitsara izy ny vary izy ny tsy parifary